Atolotra anao izao. Tetika tsy nahomby, diam-penin'i Eva Estelle. Holalaovin'i Daniela, Niony, Saholomalala. Alain ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanala. Ah, misy vaovao ambarako aminareo mianaka fa mba henoy kely aho aloha azafady e. Eny ary efa mihaino anao zahay e. Fa inona ny vaovao ry dada? Ino an? Marina ry izy mianaka fa mafy ny laozan'i Mialy a. Tsapako izany. Vady tena tia sy tiana no nandao ary renin-janaka ihany koa. Tsapako ny fahorianao ny laozan'i Neny Santatra. Mafy koa izany hoe ny laozan-drahavavy mifanapa-tsinay aminao izany ry Oly. Kanefa tsy maintsy hizorantsika izany satria lalam-piainana. Efa 5 taona izay no nahalasany. Tsy tokony hiondrika foana isika fa mila mitraka sy miatrika ny ho avy amin'izay. Samy mbola manana ny anjara-piainany e. Maninona moa tsy tonga dia tsorina re ity tianao hiaviana ry Njaka? Eny ho'a ry Miodina ka Fafara. miodina re izany. Maninona raha tonga dia miteny hoe haka namana amin'izay aho e? Nareo mianak'ireto koa dia tsy misy andaharana mihitsy ka. Eny ary e. Efa nareo ihany moa no tonga dia nilaza azoko. Atao ahoana moa fa zay mihitsy no tiako hiaviana e. Ty rain-dry ity re dia tsy miova mihitsy ry Santatra fa dia io be safarin-dresaka io foana. Ka inona moa izany ry dada fa dia efa izay aloha izany ny safidinao a! Marina tokoa ny hoe mila miatrika ny ho avy. Lehilahy lehibe ianao ry dada ary mino aho fa efa nandinika tsara vao nanapa-kevitra. Eny anaka. Matoa kosa anefa fa tsy ho ataonao ambanin-javatra ny zanakao vavy tokana a! Ah! Mahafinaritra ahy izany teninao izany ry Santatra. Efa hitako tokoa ianao fa efa miha-lehibe sy misaina. Ary aza manahy ianao fa tsy misy mahasolo ny toeranao ato am-poko izany e! Manana anjara toerana manokana ato amiko ianao satria zanako. Sady tsy ho afangaroko mihitsy koa izany e! Ee, sady raha i Mialy anie tsy hisy hahasolo azy izany e! Izay indrindra. Hum, eny fa na dia ataoko hoe ity zara vaviny ity aza ee, tsy hitovy aminy mihitsy re ry izy mianaka. Fantatro tsara izany e! Tsy hisy hasolo azy, eny fa na dia ny tsapako taminy aza dia tsy tsapako amin'ny olona ho alaiko saingy mila namana aho mba hanohana ahy eo amin'ny fiainana. Hifanampy aminareo e! Mila solon-dreny ianao ry Santatra a! Solon-dreny ho ahy fa tsy reny a! Fa sao dia adinon'i Dada koa aza ny fisian'i Fafary e! Na izany aza, izy no efa teo nikarakara sy nanampy anao nandritra izay 5 taona izay. Raha ny aminao indray ry Oly a, dia aza manahy fa efa anao ny ato. Efa toeranao ato na dia hisy an'izany vehivavy ho vadiko izany aza. Anao ny safidy e! Tsy mandroaka anao ary koa tsy manery anao hijanona ato fa ze mety aminao ihany ataovy. Satria ianao dia tokony hanana ny hoavinao ihany koa a! Efa fotoana tokony handehanana hanorina tokantrano koa izao e! Aza mampiomehy re ry Njaka! Ny fofompofony aza tsy misy akoriko. Aiza? Raha ny tiako manokana aloha dia aa! Aleo hijanona eto ihany re a! Ato ny fahatsiarovako ny zokiko, ato no misy ny taranany izay efa nanomezako toky azy fa hokarakaraiko tsara. Sady ee! Za tsy mahafoy an'i Santatra ka! Fa raha ho avy ny andro iray ahitako izay anjarako ka vonona aho dia ee! Miteny eo ihany ahy e! Eny moa ko! Oay! Aa! Za koa ty toa lasa be resaka fotsiny kanefa sao dia tsy mety akory. Aa! Rehefa zay ny safidinao aho dia tsy maninona ka! Zany e! Mahaiza fotsiny mifandray sy mifankatia nareo ato an-trano ato. Amin'ny herinandro no entiko le olona dia ho hitanareo eo e! Fa hono hoa ry dada? Hum? Dia tonga dia hanao mariazy ve izany nareo? Aiza kosa re ry Santatra? Iza no mahalalako? Ataovy aloha izay hifandraisanareo fa rehefa hitako milamina tsara ny iray trano sady hitako akaiky tsara koa ny toetrany zay vao aroso ny raharaha. Aa zay aloha fa hamonjy asa e! Efa niantso teo ny sekretera fa tokony hatomboka ny fivoriana kanefa za hitarika azy indray ty no taraiky aty ko. Aa zay fa lasa aloha. Eny ary e! Mazotoa dada a! Misaotra e! Za koa ary anie ry Fafara tokony handeha hianatra fa sao dia tara eto koa e! Eny ary e! Hono hoa hitondra fiara angaha moa ndry sa ahoana retsy? Aa, tsy hitondra fa mba handeha tongotra kely indray e. Tena tsy misy fotoana anaovana fanatanjahantena mihitsy mantsy dia manararaotra e. Mazotoa ary ndry retsy a. Misaotra re ry Fafara a. Hono ho ahy santatra. Ahoana izay ry Fafara? Vonona tsara ve ndry amin'izany ho tezain'ny renikely izany ndretsy? Fa maninona angaha ry Fafara ny taizan-drenikely? Asako. Ataoko mba misy tsara fanahy ihany anie ireny fa tsy dia hoe ratsy fanahy foana e. Eh, fa amin'ny ankapobeny dia ratsy toetra retsy a! Hum, sady dadanareo anie mpanakarena e! Mety misy ny vehivavy sodokan'ny vola sy ny harena fotsiny, iza no mahita? Eny e, marina aloha izany lazain'i Fafara izany e. Izay manko. Fa enga anie mba tsy ho izany no ho avy eo. Enga anie. Sady mampalahelo ahy anie Dada raha ho sakanana e. Raha izay ve no mahafeno ny hasambarany dia tsy mba ho ekeko ary hozy Fafara ka. Izay no heveriko fa kely vitako ho valin'ny fitadiavany izay hahasambatra ahy isan'andro isan'andro e. Hum. Dia tena olona misaina mihitsy re tsindry ity ka. Eh! Dia tena mirehareha izay izy dadan-dry manana an-dry kosa aloha e! Dia ho hita eo re ry Fafara a! Dada tsinona tsy mbola tonga dia nanapa-kevitra hoe hivady aminy fa hoe hozahana toetra aloha. Izay kosa aloha e! Izany hoe mbola afaka ajanona raha mbola misy tsy mety. Eny e! Ny tsy mety tsy maintsy misy fa saingy hoe fianarana koa anie ny fiainana e! Ka afaka ahitsy aloha fa rehefa tsy mety mivokona tsony ny tanana efa zatra nitsotra dia izay izy ilay tsy misy fanafana tsony. Ezy! Aoka izay retsy fa toa za ndray nge ty no ampianarin-dry raha mitohy izao an! Aa! Andao aloha tsika sy ndry handeha tsena kely fa tapitra daholo ange retsy ny entana ao anaty vata fampangatsiahana ao e! Izany ve? Ndao ary e! Sady hanararaotra hividy boky koa aho aloha handaniana andro ato an-trano amin'ity fialan-tsasatra ity indray. Ka tonga soa ato an-trano ary e. Zao ny ato aminay 3 mianaka kely. Mahafinaritra be ato aminareo an. Zany e. Ah, hay tonga ny vahiny. Tonga soa re a. Misaotra betsaka. Zao e, izy no Oly a, rahavavin'ny tompoko vavy. Dia izy kosa ry Oly no Vonjy a, le efa niresahako anareo iny. Faly mahafantatra re a. Za koa torak'izany, faly mahafantatra. Mipetrapetraha e. Eh, aza mihafahafa. Ka tsy efa ato an-trano moa izao izy ry Njaka? Marina ny tenin'i Oly e. Izany manko. Efa ataovy toy ny hoe tompon-trano ianao ato. Hum, ary aleo aloha haka ranom-boankazo kely e. Sady hiantso an'i Santatra koa fa variana ao an'efitrano ao anie izy izay ka tsy maheno akory. Hay, aza dia misahirana akia ry Oly a! Andray kosa, vao voalohany tonga ato kosa ve dia vokisana resaka fotsiny e! Aa, tsy mety ka! Lasa vetivety aho aloha ka! O ry Njaka a! Tsotra kosa ilay zaobavinao a! Izy indray aloha dia tena tsotra mihitsy e! Ary izay no tsy nahafoizanay azy mihitsy na dia hoe efa tsy eo intsony aza ny rahavaviny. Eny e! Na tsy eo intsony aza ny rahavaviny dia manan-jo izy hitaiza ny zana-drahavaviny. Haa! Soa ihany aloha fa nisy azy fa raha tsy izany a! Mety ho sahirana teto mihitsy ihany aho. Izy no tena maharaka tsara ny amin'ny fisantatra zanako e! Za variana amin'ny asa moa, miala maraina dia hariva vao mody, dia tsy misy fotoana iarahana firy aminy koa aho e! Asa na mba hanao ahoana ny fandraisana izany zanakao izany? Hay ve e! Aha! Zaza tsy dia mba sarotiny loatra izay santatra. Hay! Ie! Tsy dia tia manasaro-javatra izy. Efa nahitsy be izay resakay mianaka farany izay fa ny anjaranao fotsiny dia ny maka ny fony. Ary mahay mandanjalanja koa izay hitondrana azy mba tsy hifandiso nareo e! Eny e! Tena tsy afeniko aminao mantsy fa raha sanatria ka misy ny fifandisoanareo dia ialako tsiny dieny mialoha fa tsy afaka hanary sy handao ny zanako mihitsy aho, n'inon'inona fitiavako anao dia zanako aloha ny voalohany, na maditra izy na hendry na marina na diso! Eny re ry Njaka a! Tsapako ny fitiavanao ahy ary hiezaka satria tiako koa ny zanakao na dia mbola tsy haiko toetra aza. Misaotra. Hanao izay mety ary tsy manome tsiny anao fa haiko tsara ny lanjan'izany zanaka izany. Hafozana izay sarobidy sy mamy indrindra sady haiko tsara e! Izy no mba hany fahatsiarovana manan-danja indrindra ary tsy azo kosehina eo aminao sy Mialy vadinao ka hajaiko re e! Eny ara dia tena misaotra, mankasitraka anao aho ry Vonjy a! Hono ary Dada? An? Mbola ho avy eo angaha Vonjy androany? Aa, tsy mahafaka mankaty izy androany ka. Sady miasa koa anie izy fa tsy dia manana fotoana hivezivezena firy raha tsy hoe sabotsy sy alahady angaha e. Fa misy ilanao azy angaha? Humm, misy zavatra ataoko izay dia izy no hitako fa afaka mahavita manampy ato ilay nataony tamin'ny farany iny. Tamin'izy ilay taty iny e. Dia izay indray no saika ilaiko azy. Fa angaha tsy vitan'ny ol ka? Resaka boky any am-pianarana anie ilay izy e. Hay ve e! Heveriko fa hoe zavatra andanian'andro fotsiny ko. Ka inona moa no tena mahadodona be fa amin'ny sabotsy izy mankaty dia atao e! Ianao ary mbola anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra ko. Humm, ka mba anarany fotsiny hoe fialan-tsasatra kanefa ny asa be manaraka ihany. Aa, aza kivy re anaka ô! Zany ny atao hoe mianatra. Sa tianao tsy hisy hireharehavan'i Dada? Tsy izany kosa e! Asa? Mba miteny fotsiny anie aho fa tsy hoe kivy e! Fa zany hoa eo ihany e! Misy resaka kely ity anaka. Eny ry Dada, mihaino an'i Dada aho. Fa resaka inona indray aloha izany e? I Vonjy mantsy manofa trano e! Hainao tsara anefa angamba ry Santatra fa tena henjakenjana ny hofantrano amin'izao. Mazava be aloha izay e! Ny asany anefa tsy hoe be karama be fa mbola somary maivamaivana ihany. Ka nieritreritra aho hoe maninona izy raha tonga dia atao mipetraka aty amintsika amin'izay? Humm, tsy misy olana anie izany e! Mety. Saingy kosa hoe mila atao aloha ny raharahanareo fa manjary manahirana amin'ny olona. Isika mba tsongon'olom-bolo eto amin'ny fiaraha-monina ihany. Marina ny anao ka. Dia efa dinidiniho ary izay tokony ho atao e! Fa hono hoa. Ahoana izay ry Dada? Mbola somary fotoana fohy ihany izay no nifandraisanareo izay. Ampy nahalalanao azy ve izay? Moa ve mba mety aminao ihany sa manaraka be fahatany fotsiny ianao? Humm, tsy dia misy olana amiko aloha hatreto ry Dada a! Hay. Ary hitako aloha fa vehivavy mahitsy izy. Tsara izany. Raikitra ary izay fa mila miresaka matotra tsara fotsiny isika a! Ny fotoana hanatanterahana ny raharaha indrindra indrindra. Dia efa eo nareo sy fafaranao a! Dia ampitao aminy miresaka rehefa tonga izy fa ny ahy ny fotoana henjikenjehana. Eny ary e! Aza manahy ry Dada a! Ao fa alaminay ny rehetra e! Misaotra anaka. Tsisy fisaorana re ry Dada a! Fafara a! Hum? Toa tsy hahita teny mihitsy hoa ianao tato ho ato izay e! Indrindra fa tao anatin'ny andro vitsivitsy izay. Ndry indray izao no mahita an'izany eo Marina ange izany e! Mba tsy mahita ho tenenina fotsiny ndry tsy hafa dia ndry koa. Sady eny e! Mieritreritra ze ho atao hankalazana ny fanambadian'i Jaka sy Vonjy ity aho re tsy dia. Efa niresaka an'izay tokoa fa efa tapaka re ny daty a! Hum? Atao ato anatin'ny iray volana ny raharaha. Tsy dia tena hoe hanasana olona betsaka hoy Dada fa ze tena tsy afa-miala ihany. Hay! Eny e! Tsy afeniko akia fa ohatran'ny malahelo an'i Mialy anie aho izany e! Fafara a! Ahoana moa Dada izay? Mila mandroso tsika fa tsy hihemotra na hijanona hitanondrika eo foana. Mbola ho lava anie ny fiainana e! Manaiky aho hoe misy alahelo saingy tsy mandry koa anie ny fanahin'ny alelovana lava e! Mino aho ry Fafara fa hiara-paly amintsika izy ah! Hitany mantsy fa feno ny hasambaranay sy Dada amin'izao. Sady izy anie efa tsy afaka hiverina eo anilantsika intsony e! Ny faniriany dia mba ho feno ny hasambarantsika. Asa re tsy enga anie akia ka ho faly tokoa izy amin'izao zava-misy izao. Tso-drano koa anie no ilain'i dadanareo sy Vonjy e. Aa! Avelao any aloha izany ry Fafara ka! Efa ity amiko ity ny didin'akanjo nosafidian'i Dada sy Vonjy. Hay! Jereo e! Io! Tsotsotra kanefa mihaja tsara. Eny kiko. Tsy nisafidy ny akanjo mavesatra be sy midoroboka be intsony izy fa akanjo maivana nefa manan-danja. Raha mba mety dia ankiniko aminao ny fijerena mpanjaitra an'izy ity. Tsy maninona? Tsy izany mantsy fa efa somary fohifohy ihany ny fotoanantsika. Santatra a! Eny e, asiosio fotsiny eo ambany vazy eo akia iny modely iny fa eny e, aza manandry a! Aza manandry fa za miandraikitra an'io. Andeha haka aina kely aho aloha akia fa ohatran'ny reraka be aho zany a! Eny ary e! Sady marary be izany lohako izany. Rahampitso aho manao an'io tsy maninona a! Eny re a, tsisy tsiny izany. Za indray aloha hijery mikasika ny trano sy ny sakafo hoe aiza no misy metimety. Dry. Ary tsy norarahin'i Fafara akory aho niteny fa tonga izy dia lasa niditra any an-trano. Fa maninona koa ary izy iny e? She. Za koa no miasa saina eto fa mety hoe reraka fotsiny ngamba iziko. Ah! Aleo aloha aho hijery izay tokony hataoko. Tena sambatra akia ndry hanambady an'i Njaka a! Ary tena manam-bintana ndry ity ka! Ndry koa akia dia mampime ry Oly a! Mampime ahoana ary? Fa inona anefa no mahatonga an-dry miteny an'izany e? Ka Njaka anie akia ka olona tsotra e! Izay aloha dia marina e! Fa tandremo fa tsy azo ivazivaziana anefa ireny rehefa tezitra a! Fa za nga moa hanao izay hampatezitra azy ka! Azako aa! Malahelo an-jokiko mihitsy akia zany a! Raha mbola teo mantsy izy a! Sady izy izay anie akia ka saro-piaro e! Hein! Tsy mba tiany mihitsy Njaka ny miresaka amin'ny vehivavy hafa. Fa izy kosa anefa aloha an, tena nahakarakara tsara an'i Njaka. Ary tsy mba niantehitra fotsiny hoe mpanan-karena sy be vola Njaka fa tena mikofoka mafy mihitsy mba nanampy ny vadiny e! Hitan-dry izao fanaka sarobidy rehetra izao an, dia noho ny fikirizany daholo. Izany e? Hum. Tsara akia rehefa manana toe-tsaina toy izany ny vehivavy a! Ary tsara atao fitaratra. Za aloha raha hanambady dia tsy hanantena harena izany mihitsy e! Misy mantsy anie le vehivavy sasany ireny dia tena matin-karena loatra ka na lehilahy efa tsy tiany izao aza dia mbola terena ho ekena ihany noho ny fitiavam-bola e! Hum. Avelao any akia izany resaka izany ry Olga a! Avadio zavatra hafa indray. Ie, avadiko zavatra hafa hono hoa. Manahoana tokoa moa izany izao ny fifandraisanareo sy Santatra? Mba niezaka ihany aho mantsy nampita nianatra sy nanabe azy ho tsara taiza ka asa re raha tafita ny hafatra na tsia. Milamina tsara aloha hatreto e! Hay kosa. Tsy misy olana mihitsy fa ohatran'ny efa mifampitondra toy ny mpianaka mihitsy izahay roa. Izany? Hum. Marina fa tsy hahasolo ny reniny aho fa na izany aza hiezaka aho hanao izay mety. Tsy mifankafohy mihitsy izahay an! Ary azoko lazaina ho nahavita betsaka taminy aho, nahasolo ny toeran-dreniny mihitsy raha izay no mahalaza azy e! Oay! Varian'ny resaka teto tsika fa ohatran'ny mahare fofona maina iza izany e! Eny tokoa tena loaka antsika izany, loza ity marina! Njaka. Ahoana ry Vonjy e? Misy zavatra tiako horesahana aminao vetivety. An? Inona izany? Misy zavatra tiako hotenenina tsotra aminao fotsiny ka. Hay! Izao ry Njaka a. Mhm. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hisy foana ny fifandirantsika eny an-dalana eny. Olona samy hafa mantsy isika no hitambatra ho iray ary Samy manana ny toe-tsainy ka mety tsy hitovy hevitra indraindray e. Ehe. Tsoriko aminao fa tia anao aho ary mino aho fa tsapanao izany. Tsy ny harena na ny vola sy ny fananana no itiavako anao fa tena fitia madio. Ka aoka mba tsy hisy an'izany resaka izany hoe ny fanananao no nampadiako anao. An? Tsy azoko koa ianao izany an! Fa inona no antony itenenanao an'izany e? Njaka a! Resaka mba tiako hazava fotsiny izany ka! Tsy dia misy hoe inona loatra. Mba mahagaga indray iny a! Tsy tao anatin'ny saiko mihitsy ny hieritreritra an'izany aloha e! Izao fotsiny ry Vonjy a! Haiko tsara ianao ary fantatro ny fitiavanao. Tsy hiteny anao an'izany mihitsy kosa aloha n'inon'inona mety ho fifandirantsika e! Misaotra ry Njaka a! Ary ao, sotroy aloha ny ranom-boankazonao e! Alina ity ny andro. Mihamanantona ihany ilay andro iray izay efa nandrasako hatrizay ela izay. Mba hanana ny tokantranoko amin'izay aho raha efa ela navadibadiky ny volana sy ny taona teny. Nahita ilay andrian'ny foko ihany aho rehefa ela nisiparan'ny jalim-pitia ka ka efa saika nahavato fo ahy tsy hitia intsony. Soa ihany fa teo izy nampahiratra indray ny masoko sy nanokatra indray ny varavaran'ny foko izay efa saika lasa rafesina tsy naheno izay nihodihody tany intsony an! Nanamaina tanteraka ilay fery izay nataon'ny hafa ny fisiany ka mahatonga ahy velom-panantenana indray fa hanana fiainana milamina amin'izay. Dre! Lozako mandrevirevy eto fotsiny ka hadinoko hatramin'ny nanidy varavarana any ambany any. Hum! Tsofin'ny rivotra anie izy izany e! Dia mikapokapoka. Hum! Lasa aloha jerena ka. Hum! Ary aiza ilay hidin-trano teto? Toa tsy eto amin'ny fitoerany? Sa atsy ambadika? Kanefa nanao inona any? Teto foana no efa nahazatra ahy ny nametraka azy. Hum! Tsy tokony ho any mihitsy ka! Dry! An! Fa toa tapaka ny jiro. Hatramin'ny oviana koa ary nisy jiro tapaka tsy mampandre mialoha e? Fa, fa misy olona tafiditra ve ato e? Tena misy olona tamy manantona izany. Fa iza no ato e? Iza no tafiditra ato? Iza hoa? Misy olona tafiditra ve e? Valio aho. Allô? Eny tompoko. Za ny zanany ka. An? Eny ary tompoko ô. Misaotra betsaka fa aleo fa ho avy any zay zao dia zao e. Dada! Dada! Fa misy inona ry Santatra a? Andro amin'ny firy alina ianao no mitabataba manapaka torimaso? Dia efa tena matory maty mihitsy koa angaha ry Dada no tsy maheno finday maneno e? Ka tsy henoko e! Efa antso firy izao ny ao amin'ny telefaoninao ao? Ary mitsangàna teo dia miomàna fa ho eny amin'ny hopitaly isika. An? Fa sao dia manonofy ary ianao ity ry Santatra a? Aa, avia aloha tsongoina ka! Tsy mahatsiaro teny Vonjy fa nisy nidaroka hono dia eny amin'ny hopitaly izy izao e! Maninona tsara? Fa ahoana koa izany e? Aa, tena tsy mahay izay zavatra niseho tany isika ry Dada fa andao aloha handeha ho eny amin'ny hopitaly a! Ny dokotera mandray sy mikarakara azy no niantso teo. Eny hoa fa ok aloha fa tokony hitandrina ihany anie isika fa sao dia fandrika izao e! Aiza koa no andro alina be izao ve re olona ko? Hum, sao dia tetika entina hitarihina antsika hivoaka any fotsiny izao fa misy ambadika ka! Dia heverin'ny fa farafahanao ratsy antsika indray ve izany Vonjy e? Aa, angaha moa dia. Manaiky aho hoe mbola tsy tena fantatro izy kanefa tsy hanao an'izany kosa raha ny fijeriko azy iny e! Finday anie no niantsoana teo iny e! Ka mety hoe tsy hanao an'izany anie izy fa ny olon-dratsy no asa, mety efa mihazona azy mba hanjonoana antsika koa e! Izany no ilaina saina e! Aa, aza misaina lavitra loatra aloha ry Oly a! Asa aloha ianao koa! Ny any azo atao dia mailo fotsiny ihany. Aleo za no handeha ho any fa mijanona nareo mianaka, mijanona ato an-trano. Aza alana tanana fotsiny ny finday ka raha misy zavatra hafahafa dia aza misalasala miantso polisy sy mampandre ahy. Ka sao dia tsy mety kosa nefa dia ianao irery ve ny handeha hivoaka any e? Ka tsy manan-tsafidy ankoatran'izay isika ry Oly a! Za lehilahy tsy maninona raha mandeha irery any fa ny ato an-trano hanaovanareo andrimaso. Zay fa lasa fa sao dia misy ilana any ka! Eny re ry dada, dia mitandrema re ry dada. Azafady tompoko ô, za no mpanaraka an'le vehivavy vao niditra vao teo. I Madame Vonjy zany? Eny tompoko. Hay ianao zany le njaka fofombadiny e? Ie, za indrindra. Fa aiza no misy azy dia nanao ahoana izy izay? Ah, izy aloha dia naratra be ny lohany e. An? Satria dia ohatry ny hazo vaventy mihitsy angamba no nikapohan'ilay olona nahavanon-doza azy a. Oadray! Efa avy nozairina izy ary efa mahatsiaro kely ka. Saingy tsy maintsy nasiana fanafody fampatoriana kely aloha fa mba mila maka aina tsara izy e. Mety afaka ora valo any ho any izy angamba vao mifoha a. An? Dia tsy misy fiantraikany ve ny dona nahazo ny lohany dokotera? Mbola ampiandrasana an'izany isika aloha rehefa taitra izy e. Zay fa andao atoroko anao aloha ny misy azy dia avy eo koa mbola misy fanafody tokony vidiana e. Hay, misaotra betsaka dokotera a. Ehe, tsy misy tokony hisaorana fa asan'aina izany e. Ndao, ato. Ato izy dia ateriko aminao ny ordonnance rehefa avy eo an. Eny tompoko. Fa dia inona loatra ary ny anton'izao e? Fa inona ity tsy mampitombina an-dreraky ny trano ity retsy e? Maninona raha matory amin'izay fa efa haraina ihany anie ny andro e! Ory Fafara a! Maninona e? Inona moa ny torimaso azo amin'izao ka? Reraka! Dada nivoaka teto tamin'ny firy kanefa mbola tsy nandrenesam-baovao ihany hatramin'izao. Izay aloha e! Tsy fantatra maty tsy fantatra velona. Antsoina tsy mandeha ny telefaoniny. Ka inona ary no azontsika atao e? Sa tonga dia hiantso polisy retsy an? Manalasala izany ry Fafara a! Izany ve? Tsy hay anie izay miseho any e! Ko tiantsika hiantso polisy dia hanadala olona fotsiny ihany. Ka izay anie manko e! Dia miandry izany aloha an! Ny finday an'i Vonjy aloha antsoina fa sao dia mbola mba mandeha retsy a! Eny tokoa ry Fafara! Andraso ary aloha e! Eny hoa! Ie, mandeha fa mbola tsy misy mandray. Ee, avereno indray aloha santatra a. Andraso ary aloha e. Zay. Allô? Dada, tsy naninona ve nareo e? Ary fa maninona no tsy nandeha ny finday anareo ka? Za ato efa mila tsy hahita hiainana mihitsy fa efa ora telo anie zay no lasa tsy nahenoana vaovao dada e! Ay! Eny ary e! Hum! Ahoana hono akia? Ahoana hono ny fandehany e? Efa voakarakara hono izy e. Voakarakara? O retsy e! Maty angaha? Hein! Ahoana koa ary izany fanontanian'i Fafary izany? Ka ilay fitenin-driako. Tsy maty izy fa efa voakarakaran'ny dokotera dia mbola matory be hono. Ah! Misaotra an'Andriamanitra. Ee. Ary andao amin'izay aloha atoro fa maika hifoha maraina aloha izany rahampitso hikarakara sakafoko. Mandeha any Fafara raha atoro fa za aloha ndeha haka rivotra kely etsy an-davarangana etsy ka. Ee dia handeha tokoa ary etsy ka, dia aza mijanona ela eo an! Fafara toa ohatran'ny tsy miraika izany akory amin'ny fahavoazan'i Vonjy. Za nefa mila ho tapak'aina mihitsy amin'ny fieritreretana azy. Mba iza re no nanao an'izao e? Ho tenenina aloha dada rehefa maraina eo dia hamarinina daholo ny any an-tranon'i Vonjy hoe nisy zavatra very ve e? Raha tsisy dia sotasota tsotr'izao fotsiny izany. Fa aiza zany an? Vonjy a! Hay, hay taitra ianao? Fa aiza izany hoa an? Ary iza koa ianao? Vonjy, tsy fantatrao ve ahy e? Dia tsy tsaroanao ve hoe inona no nahazo anao? Tena tsy misy fantatro ny nahazo ahy. Ary iza anefa ianao e? Za Njaka ry Vonjy a! Fofombadinao aho. Efa ho atao tsy ho ela ny raharahantsika. Hum, hum, hum. Tena miala tsiny be dia be aho fa tsy misy tsaroako izany an! Izany ve? Na ianao aza tsy fantatro sy tsy tadidiko akory. Dia inona izany no nahazo ahy sy nahatonga ahy toy izao e? An? Nisy naratra ny lohako? Andray ry Vonjy, fa dia nahoana loatra re no dia ianao no niharan'izao e? Eny e! Izao a! Nisy nikapoka ny lohanao dia voadona, dia izany no nahatonga anao tsy mahatadidy io. Hay! Aza mahatahotra anefa ianao fa efa eto foana aho hikarakara sy hanampy anao hampiverina an'izany fitadidianao izany, ary hijery mpitsabo manokana ho amin'izany mihitsy e! Ah! Te hiezaka hitadidy aho kanefa toa manjavonjavo amiko daholo ny rehetra sady marary be anie ny lohako vao mieritreritra e! Ah, ka matoria ary aloha raha mbola tsy azoazonao ny aina e! Eto foana aho an! Ary sao dia hisakafo kely aloha fa efa ela anie ianao no natory teo e! Ah, ie, mba hihinana kely aho raha mety e! An! Ka inona ary no tsarotsaroan'ny vavanao amin'izao e? Ka tsy aleo ve ataovy amin'ireo voankazo ireo fa ireo angamba izao no mampazoto sy mitondra tanjaka ho ahy? Hay, papay atao ary e! Eo ary. Tsy maninona ka. Ooh! Ahay kosa efa mazoto misakafo be sahady ny tsy salamako. Ee, taitra vao teo izy io dokotera dia noana hono dia ity papay ity aloha no tsaroany ny vavany dia nomeko azy a. Ah, mety ka. Fa hono ary Vonjy, tsaroanao ve ny zavatra nahazo anao rehetra izao? Tena tsy misy tsaroako dokotera a! Rehefa mba miezaka hitadidy aho dia marary be ny lohako. Izany ve? Hum. Eny e, tsy maintsy manaraka fitsaboana izany isika raha izany no izy ko fa aza matahotra ianao e! Tsy maintsy hivelona foana ny fitadidianao. Ka izay mihitsy izao no saika hanontaniako anao dokotera hoe aiza no mety misy mpitsabo afaka misahana manokana ny amin'izany e? Ee, aza manahy ianao e! Za ihany dia afaka mahavita an'izany. Izany ve? Hum, fa saingy hoe mila faharetana kely ilay izy an! Ka izy moa izany raha tsy maninona tokony hoe afaka mody? Eny ka, afaka mody izy fa any an-trano indray tohizana ny fitsaboana rehetra e! Vao mainka koa anie hampidy ny sainy raha toa ka tazonina ato amin'ireto rindrina efatrabe ireto foana izy mandra-pivery ny sainy e! Sady izy tsy sanatria akory hoe olona adala ka hoe ahiana hitsoaka na ahiana amin'ny loza hafa. Olona misaina tsara izy fa ny fitadidiana fotsiny no tsy misy. Fa reto aloha ry Monsieur Njaka misy fanafody vidiana a! Ahay, taty ary e! Avelako eo vetivety aloha nareo dia hijery an'ireto aho a! Mandehana ary e! Tsy hiala eto aho raha tsy mivelona ianao fa aza ela a! Tonga dia ho atao mantsy ireny fanafody ireny ka raha miasa tsara ireny dia mety ho androany ihany nareo dia ho avoakako dia any an-trano manao ny sisa e! Ae! Misaotra betsaka indrindra dokotera a! Ie, ka mazoto anefa avy eo ny vonjy no tsaboiko sa dia voatery fotsiny e? Mba hafa koa anie izany fanontanian'ny dokotera izany ka! Hafa ahoana indray e? Izay hahasitrana no atao ry dokotera a! Izay izao no zava-dehibe na iza na iza mitsabo rehefa mahatratra an'io tanjona io dia izay. Na i Njaka ary anie hitako ho kivy sy malahelo fa saingy tsy aseho an'ahy izany e! Hum. Ny raharahanay ary hono efa ho atao ato ho ato kanefa za ty tsy mahatadidy akory. Ary maninona moa raha avela any izy e? Tsy tadidiana intsony mihitsy dia tsy tsaboina intsony koa ianao fa avela amin'izao dia manomana fiainana vaovao mihitsy indray hehehehehehehe. Dokotera, fa sao dia vitan'ny vazivazy toy izany aza izy ity e? Marina fa tsy tadidiko Njaka saingy misy zavatra tsapako aminy e! Hafa mihitsy izaho mifanakaiky aminy sy mifanakaiky aminao. Mivazivazy aho fa sao dia tezitra a! Ary aiza foana koa ary ity izy no mbola tsy tafaverina ihany? Zay ange dia tonga e! Reto ilay izy dokotera a! Hay! Ka aleo aloha ataoko ity tsindrona ity dia afaka ora roa aho miverina dia ho hita eo ny atao e! Eny ary dokotera. sakafo ry Vonjy a! Dia mazotoa homana. Efa nataoko matsirotsiro mihitsy io. Misaotra betsaka akia ry Santatra a! Tsisy isaorana re a! Fa ndry hoa efa misy tadidiko kely fotsiny e! Somary manjavonjavo fa zany hoe tsy manao ezaka be amin'ny tadidy an-dry. Zany no tsapako. Zany? Tsara anie zany e! Dia inona anefa no tadidinao ny amiko? Ny tadidiko dia tsika sy ndry miaraka manao devoir rehefa le tsy hain-dry le izy. Dia ndry manao an'le akanjo lava manga iny foana rehefa avy milomano. Oay! Tena marina tokoa! Dia izay ihany anefa no tadidy fa tsy misy ankoatr'izay. Ny amin'i Dada, ohatra, sy ry Fafara Holy. Tena tsy tsaroako akia. Fa za aza anie akia tena efa mihakivy mihitsy e. Aiza ve akiako efa ho ray volana izay no nandraisan'iny dokotera iny ahy kanefa dia mbola tsy misy fiovana foana ihany hatramin'izao. Mandeha tsikelikely re io ry Vonjy a! Mila mivavaka foana. Njaka akia mampalahelo ahy hoe efa tokony tamin'ny herinandro hono ny mariazy no natao. Tsy maninona re izany ry Vonjy a! Mariazy izany anie afaka miandry fa izay hahasalama fotsiny aloha no ataovy e! Ka na izany aza e! Za niteny azy ihany hoe andao foana atao ny mariazy na dia tsy mbola misy fitadidiana aza kanefa izy tsy mety. Za aloha natoky azy e! Hoe matoa izy mikarakara sy nandray ahy toy izao dia tena nisy ny fiarahanay fa tsy hoe miforonona fotsiny na hoe anararaotana ny tsy fitadidiako. Eny e, efa niresaka an'izany mihitsy aloha izy e! Fa ny tiany hono dia olona tonga saina tsara ianao no manao ny fanekena aminy fa sao dia lasa hoe manararaotra izy. Santatra a! Ka za anie tia azy e! Eny e, za anie tsy mandà an'izany e! Ary izy koa aza tia anao foana na dia izao aza ny zava-misy. Saingy aleo aloha ianao tsaboina tsara e! Izany an! Eny e! Hum? Fa io le kia ohatran'ny hafahafa be izany an! Fa ahoana ry Vonjy? Sa ve toa izany foana ve izy iny hatramin'izay? Somary hafahafa toetra mihitsy aloha raha i Fafary e! Hum, tsy atao mahagaga anefa izany fa efa hatramin'izay izy no toy iny. Fa tsotra ihany aloha izy amin'ny ankapobeany e! Aza matahotra azy ianao. Aa! Dia misaotra betsaka akia tamin'ny sakafo fa tena tsara. Aleo aloha hatory fa sao dia mba miverina ny fitadidiako rehefa taitra e! Eny ary e! Tena mampalahelo ahy Vonjy. Mahatsiaro ho very tanteraka izy. Fa izany hoe ny mahafaly ahy fotsiny aloha dia misy tadidy ny momba ahy e. Fa tsy hitantara an'izany na amin'iza na amin'iza aloha fa aleo amin'izao. Tena mila manao zavatra aho nampiana azy fa tsy mety izao mihainohaino fotsiny izao ka. Le dokotera toa tsy misy vokany hatramin'izao. Fa ty fiovan'ny fafary ty koa moa toa tsy hay be ihany hoe ahoana e. Ataoko hoe mankahala an'i Vonjy ve kanefa ary izy toa hitako hoe malahelo ihany indraindray. Indraindray aho toa miahiahy zavatra ratsy izany rehefa mijery ny paoziny sy ny fihetsiny. Hum, enga anie ka tsy ho marina izany eritreritro izany ka. Eh, ô ry Santatra a! Fa ino ity mahalasa saina retsy a? Hum. Fa. Efa ela aho no teto akaikin-dry teto kanefa dia tsy henon'driko akory kiko. Ry Fafara koa anie manaitra fotsiny e. Variana be ko. Mba lasa saina fotsiny aho tamin'ity mahazo an'i Vonjy ity re a. Za akia aloha dia efa mila ho kivy ka. Tokoa e! Aiza ve ka efa ho iray volana mbola tsy misy fiovana ihany kanefa ny dokotera tonga maraina sy hariva ao mihitsy. Ee, toa vola very maina fotsiny mihitsy raha ny fahitako azy ka. Raha ny hevitro aloha dia hoy aho hoe maninona anefa raha toa ka alefa any amin'ny toby any aloha izy e? Antray kosa ry Fafara a! Maninona e? Tsy olona adala anie izy ka hoe alefa any amin'ny toby e! Iny e ndry koa retsy a! He! Eritreritra fotsiny ny ahy iny fa tsy voatery hoe ho tanterahana ange e! Sady hum! Raha i Njaka tsy hanaiky an'izany mihitsy an! Tena hafahafa mihitsy ity Fafary ity ka! Ary sao dia mba izy ary ny ao ambadik'izao rehetra izao e? Ka manahoana ny fijerinao azy dokotera? Za mantsy anie hatreto ka mbola tsy mahita fiovana mihitsy e! Tena efa miezaka manao izay mety aho fa mila fotoana lava koa anie io ry Njaka fa tsy hoe tonga dia eo no eo e! Manaiky an'izany aho dokotera kanefa na izany aza tokony mba efa hita misy fiovana kely ihany izy ko! Efa ray volana anie izay e! Aza matahotra enao e! Tsy maintsy sitrana io. Aza adino ny mivavaka fa na hitsabo toy ny inona toy inona ary isika dia tsy ho sitrana io raha tsy apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ka ela loatra ry dokotera le andraso andraso a! Za mila fiovana izao! Mafy anie ny mahazo ahy e! Ary vao mainka tsy zakako ny mahita azy amin'izao toe-batany izao. Mahatsiaro tena ho very tanteraka izy fa tsy misy fantany ny manodidina azy. Mila arahan-tsara fotsiny ny toromarika rehetra omeko azy e! Dia aza adino ny fanafody an! Ary hono ary dokotera, sao dia tokony hanatona profesera mihitsy ary aloha zay e! Zany akory tsy midika hoe tsy hitsabo azy intsony ianao fa mba ampio nareo dia miaraka mitsabo azy. O ry Njaka a! Tsy zavatra grave be anie io e! Mbola vitako io a! Efa ray volana ange hoa zay e! Vola be anie zany mankany amin'ny professeur zany e! Sady na ny professeur aza dia ny fitsaboana ihany ny fitsaboana. Ka tsy grave ozy ianao teo, kanefa hatramin'izao izy mbola tsy misy fiovana. Sady raha resaka vola izany indray na andaniako ny fananako aza tsy mampaninona ahy rehefa mahavidy aina e! Mahafana fo mihitsy anie ingahy Ranjaka izany e! Eny e, tsy manome tsiny anao aho fa olon-tianao izy ary tena tsara rehefa mahatsapa an'izany lanjan'ny fitiavana izany. Kanefa ao koa ilay fitenenana hoe sery vita an'anamalaho ve hamonoana vatotra koa? Ny angatahako aminao dia ny hoe aleo aloha hamita ny traitement hatramin'ny farany e! Rehefa manao tombana ka tsy misy vokany dia afaka maka mpitsabo hafa amin'izay nareo. Zay izany ko! Tsy azo atao koa anie ny mitsapatsapa fanafody fa aleo aloha tapitra hatramin'ny farany dia rehefa tsy mahomby izay vao manova e! Eny e, marina aloha ny anao e! Miala tsiny fa efa tena mba may ihany ange aho dokotera e! Mankararirary ny saiko ny mahazo ny vadiko. Azoko tsara ary tsapako ry Monsieur Njaka tsy manome tsiny anao aho. Zay aloha fa andeha aho e! Rahampitso indray aho mandalo. Ny fanafody aza adino a! Eny ary dokotera a! Ioly a! Ioly, azafady kely anie akia e! Efa misy inona e? Saika hampiasa siramamy aho zany kanefa tsy misy intsony ato. Oh, tsy misy intsony ao. Siramamy betsaka ihany anie no novidiako tato fa dia tena mandany be mihitsy koa tsika tato ho ato izay an! Ka tsy aleo aloha izany hividy? Tena ilaiko anefa andeha hihinana fanafody aho e! Ka izaho izao mbola tsy afaka hivoaka any fa mbola mahandro sakafo aho ko! Sa indry moa izany no efa hoe andeha hivoaka any e? Tsy maninona ka! Kanefa anie, hum, efa folo hafatra mihitsy ny zaka hoe tsy mahazo mandehandeha mivoaboaka aloha mandra-pahasitrana, sao dia hisy hanjo an-dry any indray ka dia asa izay hanjo. Kanefa ilay hoe, hum, sitrana toa ohatran'ny mbola ho elako, efa iray volana mahery izay! Izao ve akia dia sady tsy mandeha mivoaka no tsy manao raharaha. Ha! Mba mahazo aina ihany ry ty ka! Ny ahy aloha tsy zakan'ny saiko mihitsy izany hoe mbola mahavita kanefa tsy mikarakara fa dia tolorana fotsiny. Ah, ok akia izay ry Oly fa mavesatra loatra ka. Tsy fidiny ho any iny toy izao e. Oay azafady akia fa hay moa tsy zakan-dry izany fitenenako teo izany e. Eh, miala tsiny akia. Mba te hilaza ny marina fotsiny aho. Aleo fa hijery ilay nahandrontsika atsy aloha dia andeha hividy izany rehefa avy eo e. Tsy maninona akia fa aleo hohaniko amin'izao a! Tsy zazakely koa ka tsy maintsy hoe hisy siramamy vao hihinana fanafody. Mba mihafy koa indraindray e! Lasa aloha aho. Tena mba hafa mihitsy ity olo ity ka. Ireny resaka ireny koa ve dia mandeha ho azy fa. Zavatra efa omanina sy hotenenina mihitsy. An! Aty re ny siramamin'i Neny a! An! Santatra! Henoko daholo izy teo fa aza maka aretim-po amin'izany. Efa izany mihitsy izy hoa! Ohatr'izay mihitsy Fafara fa tsy tadidinao angaha ny teniko? Fa ndry niantso ahy hoe Neny? Mba tiako antsoina amin'izany fotsiny ianao ka! Sa ve tsy mety? An ka! Tena tiako be! Faly be ary aho ko! Ndry toa mitomany re a! Tohina kely fotsiny ny foko ry Santatra a! Tsy maninona ka! Dia ireto koa misy ody ambavafo kely nentiko dia mazotoa re a! Misaotra betsaka akia! Izao an! Rehefa tonga eo dokotera manomboka androany dia aleo any amin'ny efitranonareo no manao fizahana fa tsy ao amin'ny efitra fandraisam-bahiny intsony. Oay! Dia ity koa misy rojo omeko an'i Neny. Dia izao, aza esorina mihitsy iny n'aiza n'aiza fa eo am-bozoana Neny foana. Manome toky ahy Neny fa tsy hanala azy. Santatra, fa, fa misy inona akia? Maninona? Aa, tsy misy niniana fa mba te hanolotra fanomezana fotsiny aho ka. Misaotra betsaka akia ry Santatra. Eny e, manome toky aho fa tsy hoesoriko mihitsy ity. Dia mbola misaotra betsaka. Ary afaka mba fihiniko kely ve ndry? Humm, tsy maninona raha izay no mahafalifaly an'i Neny e. Miramira ny endrika ery nge Vonjy malalako izany e! Mba hainao moa? N'inona? Sambatra be fa nantsoin'ny zanakao hoe Neny androany. Izany ve? Oh, hay e! Na za koa ary izany tena henoko faly be mihitsy. Tsy izany ihany anie ry Njaka fa mbola nomeny an'ity rojo tsara tarehy ity koa e! Oadray! Ary tena tsara tarehy tokoa izy izany a! Ah! Mahafaly ahy ny zavatra toy izao e! Fantatro izany fa manana fitokisana aminao izy ary ankasitrahany tsara ny hikambanantsika. Na dia betsaka aza ry Njaka ny zavatra mitambesatra sy manindry ahy dia toa zary adinoko ho azy rehefa naheno azy nanonona an'izany aho. Eny fa na dia tsy fantatro tsara akory ary izy e. Hitanao izany fa eto foana aho aza izay hanome fitiavana sy hasambarana anao. Aza matahotra ianao fa tsy ho ela dia ho sitrana e. Tena nanome hery lehibe ho ahy mihitsy iny ry Njaka. Aha, faly aho rehefa sambatra ianao an. Fa ianao ve nefa tsy mba kivy sy kely fanantenana amin'izao mahazo ahy izao? Aa! Tsa! Fa nahoana moa ianao miteny an'izany ka? Izao an. Njaka tsy mba kivikivy izany ary manana fanantenana foana na ho minitra na ho ora na ho andro na ho volana na ho taona koa aza e! Tsy haiko na efa fantatro izany toetranao izany taloha fa androany aloha izy no fantatro dia mbola mampitsiro ny fanantenako koa e! Fa hono hoa, tianao ve raha ho entiko hivoaka kely ianao rehefa avy mandray anao dokotera rehefa avy eo? Oay, ie, tsy maninona. Hay, ho entiko any amin'ny toerana falehantsika taloha ianao, sao dia mba hanampy anao izany. Andray! Tena tiako ka! Raikitra izany an! Raikitra. Ka nanao ahoana kokoa ianao izay? Ee, dia tsy misy fiovana dokotera. Izany ve? Ny omaly ihany ny anio e. Mba ampio aho dokotera. Ataovy re izay mety e. Efa manampy anao anie aho e. Ary aza manahy fa tsy maintsy ho sitrana ianao e. Ary nga tsy ato ny vadinao izay? Dia maninona no aty amin'ny efitranonareo no andraisana ahy? Mbola lasa nivoaka kely ihany izy fa vetivety ihany. Mba saika andeha hivoaka kely mantsy izahay androany hariva. Fa hivoaka ahoana koa izany e? Efa hoe ianao anie tsy tokony hanao vizana e! Ka mba te haka rivotra aho dokotera a! Sao mba izay koa no hanampy ahy? Zao no izy ry Vonjy a! Aleo hotsoriko aminao amin'izay ny marina. Eny dokotera. Tsy ho sitran'izany ianao fa misy zavatra mbola tiako tratrarina sy zavatra ilaiko aminao. Hum? Izany e! Mbola ilaiko hanampiako ny zavatra trandrahako ianao e! Dokotera, tsy azoko anie ny zavatra tianao tenenina e! Izany e! Fa misy inona ary inona no tianao atao sy ho tratrarinao? Zavatra lava be izany e! Tsy ary ho resahako anao eto daholo fa fantatrao izy rehefa kelikely. Fa zao aloha isika dia mila miala eto, manaraka ahy ianao. An? Izany e! Aa, tsy hanaraka anao aho dokotera! Ka mila miala eto isika. Ho entinao aiza aho dokotera? Inona ny ilainao ahy e? Aa. Aa, dokotera, Tsy mila resaka betsaka izany ry Vonjy a! Dokotera! Manaraka fotsiny ianao. Tsy hanaraka anao aho. Ndao e! Tsy eto no iresahana an'izany. Ary etsy aloha zato izy asiana an'ity tsirony ity e! Mialà ianao dokotera a! Tsy hanaiko tsindrominao izany aho. Raha marina izany dia ianao izany nidaroka ka naveriny fitadidiako ka mahatonga amin'izao toerana izao. Tsy izaho mivantana ka naniraka olona aho. Dia maninona anefa no tsy tonga dia nentinao tamin'iny aho tamin'izaho ilay voadaroka iny fa mbola nalefanao nody taty amin'i Njaka ihany ka. Satria tsy afaka miala tamin'ny asa e! Dia tsy afaka nitondra anao any amin'ny toerana tokony hisy anao dia tsy maintsy nampandriana daholo aloha ny tetika rehetra. Aa, tsy Sady hanaiky na an'izany aho. tamin'iny ary ne ianao na hoentiko amin'izao dia mitovy ihany e! Moa koa ilay olona tokony hikarakara anao mbola tsy nisy tamin'ireny fa amin'izao izy efa misy. Aa, fa nahoana no izaho ka? Fa nahoana no tsy olon-kafa? Satria ianao no hitako mahafeno ny fepetra e! Ilay fepetra ilaiko izany, hatramin'izay madinika indrindra. Ary atsaharo koa ilay fanontaniana fa lava loatra ka! Ao asiana an'ity Aa, tsirony ity. mialà ianao e! Aa, vonjeo aho! Tsy Aa, maintsy mialà ianao dokotera! Aa, tsy tsindromina asiako tsindrominao aho ka! Aa, vonjeo aho! Vonjeo! Fa ahoana izao? Fa ahoana io no fiasanao ity? Akombony ny vava. Ataonao inona? Hitanao ity poleta tanako ity? Dokotera. Mangina hoa. Azoko ny tianao atao e. Tsy mila mba nanao an'iny poleta iny akory aho dia hangina Hay, ve e. tsara izany. Efa ela koa nge no nahatsapako ny fanelingelenana nataon'io ahy tato e. Tsy tiako ny fisomparan'ny anjarako. Hay. E, mila azy lavitra aho, tsy manelingelina any Telimianaka, mazava aminao izany e. Tena marina sa mitsapa lela e. Tsy misangy aho a. Tsy misangy koa ary dokotera a! Afaka manampy anao aho fa ny fanarahantsika dia ho entinao lavitra tsy ho hitan'ny retraretra intsony izy. Hay! Ka zao ary, sorato eto ny laharan'ny findainao. Haingana dia antsoiko ianao rehefa mila miresaka aminao aho. Hay ve, ao ary e! Hum, ty, dia andao nareo havoaka ary e! Aleo aty ambadika aty fa tsy mivoaka eo amin'ny varavarambe eo nareo fa sao dia misy mahatazana manko. Zay mihitsy no tena tsara e! Dia ataovy izay hanadiovana ahy a! Aza matahotra e! Aoka izy ireo tsy hahafantatra fa za no nitondra azy. Efa niantso an'i Njaka mantsy aho teo fa hoe mety tsy ho afaka andro any hariva. Eh, aza manahy hoa ianao any sisa. Miandry ny antsonao aho zany e! Zay izany a! Ianao anie izany no tokony hahita ny zava-nisy tato e! Njaka a! Efa milaza aminao aho fa tsy nahita n'inon'inona teto aho. Hum! Ary sao dia mba lasa any amin'iny dokotera re izy e? Asa! Indraindray manko efa hainy hoe tsy ho avy dokotera dia aleony izy mandeha mankany. Hein! Fa zazakely ve izy aminao ry Oly a? Aa, tsy misy hoe zazakely sy tsy zazakely izany re ry Njaka fa mba hieritreritra fotsiny aho. Tsy fanaony izao e! Hatramin'izay narariany izay izy dia nitenenina hoe tsy mivoaboaka any ivelany any aloha. Dia nanaiky sy nanaraka foana an'izay teny izay. Dia maninona no amin'izao fotoana izao vao hoe tsy ato izy ka sady izay efa nanao fotoana hoe hivoaka izao hariva izao. Za no hitondra azy dia mbola inona indray ka? Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy e! Aiza santatra? Aiza? Eh, ka tsy haiko fa vao tonga teo izy dia naheno ny vaovao dia nihazakazaka nankany an'efitranony tany dia avy eo lasa niritona nivoaka any ko! Amin'ity andro efa hariva? Zany ko! Zao no atao ry Oly a! Hein? Antsoy santatra dia asaivo mody izy. Za indray aloha andeha hiodikodina any ivelany sy any an-dalana rehetrarehetra any, sao dia mba ho hitako any ihany Vonjy. Entiko hiandrasana ny andro maraina izany, fa raha mbola tsy mahita mangirana mandra-parain'ny andro, dia ho eny amin'ny polisy avy hatrany aho. Aza miandry ahy fa hidio avy hatrany ny trano fa miantso aho rehefa tonga ao an! Dia mba mailomailo ihany e! Tsy hay intsony mantsy izy ity. Ray volana lasa izay nisy nidaroka vonjy. Dia izao indray tsy hita popoka hoe lasa aiza kanefa olona mbola tsy salama akory. Aa! Zay e! Lasa. Sy ny anao koa tsy avela moa ho any fa mbola izany indray koa no mbola hamoizana torimaso. Tena lehilahy efa mohaka mihitsy ka. Esy e! Fa aiza izy izay? Aza manantena tsony ry Njaka a! Efa any Antanatsaky e! Tena dokotera tsy vanona. Dia tena entanim-pitiavana be loatra ve dia mahavita manao ny toy izao e? Ary fafara ka! Tsy nampoiziko hoe iray tsikombakomba amin'ny dokotera. Mpijapy masinina fotsiny. Raha tara kely fotsiny aho izany nametraka ireo fitaovana miafina nanarahako ny zavatra rehetra nitranga dia tsy hisy mangirana ity raharaha ity. Tsy hilaza amin'ny polisy mihitsy aho aloha raha tsy hitako mazava ny fandehan'ny aty e! Ohatr'izay. Io fa nijanona tsy nihetsika intsony ny famantarana kely hitako amin'ilay rojo anaovan'i Nina. Izany hoe nijanona izany ry zareo? Hum, aleo vonjena haingana e! Fa tena mandeha aloha ry zareo ka! Azo lazaina hoe mbola fotoana fohy ihany izay kanefa efa lasa any amin'ny 80 kilometatra. Aleo ampitomboina ny hafainganam-pandeha e! Tsia! Io tsy vanona ity. Aleo tapahana fa tsy valiana ka. Aleo koa mba hiasa saina amiko ao rehefa tsy hiasa saina amin'ny vonjy any. Tonga eto aho kanefa tsy misy n'inon'inona fa toa toerana mangadihady be no eto. Efa eto akaikiko eto ilay famantarana kanefa tsy misy olona akory. Izany hoe mety ho latsaka ve izany ilay rojo? Andraso hoe tsilovina tsara eto amin'ny manodidina. Ie, tena ity latsaka ity. Ary nisy korontana teto izany an! Ke ho sanatria ve ka nataon'i dokotera inona re neny e? Ha! Ty misy seringue, miaraka amin'ny boatim-panafody. Ie, ty mihitsy ilay nampiasainy nanindromana an'i neny tao anaty caméra de surveillance. Izany hoe mety lefy izany ilay nataony tany an-trano dia notereny hotsondromina indray teto neny dia namaly dia nisavoritaka teto dia tamin'izay no nahalatsahan'ity rojo ity. Dia inona indray re izany no ataoko e? Tena misy fiara tamy any izany. Dia inona re no ataoko e? Ny aty ny fiarako eto amin'ny tazana be eto. Tsy maintsy ho taratry ny jirony io. Sady eto lalana mihitsy. Dia ahoana re izany e? Hum, dia efa miandry izay hidonany eto izany ko. Tsy maintsy hoe izay. Fa aleo aloha tonga dia hiantso ny polisy e. Tsy hay izay ho tohiny eto na ho sarona na ahoana. Vonjy a! Vonjy, aiza re no misy anao e? Tena mila ho vaky izany lohako izany a! Tsy hitako izay hasiako ny tenako. Aa! Tsy hody mihitsy aho aloha e! Aleo mihodinkodina ety mandany ny alina, sao koa mba hitako ety ihany izy e! Inona re no ambadiko izao e? Sa sanatria ve ka i Ioly, i Ioly ve? Ohatran'ny mahatsikaritra fihetsika hafahafa aho mantsy tato ho ato izay. Aa, aleo aho tonga dia hiverina hody hanontany azy. Tonga dia ho vantaniko na ho faly izy na ho tezitra fa za te hahafantatra ny marina. Hatray marina. Tena adinoko ny nametraka ny fanafody tokony natao amin'ilay kala adala iny. Efa nentin'ny famaizana fotsiny koa ako. Tena tsy maintsy mihodina indray aho izany aloha dia miverina fa tsy mety raha vao tsy misy an'ilay fanafody. Ho tonga saina eo io dia hitady lalana handosirana. Sady tsy ho voatanan'izy roalahy koa io raha vao eo fa olona matanjaka be raha vao mahatsiaro tena eo e. Zary saika sahirana mihitsy ko. Aa, aleo izany aloha ahodina ny fiara e. Oay, toa lasa nihodina ilay fiara. Ha, aleo hoe arahana fa mety hitondra any amin'ny zavatra tadiaviko iny ah. Izany hoe tsy afaka mampiasa jiro aho fa tonga dia tazana be. Tsy maninona e, aleo fa arahana maizina amin'izao. Hum, io ary fa nijanona. Ary tena trano lehibe anie izany e! Kanefa aty akodahoda be aty. Aleo koa aho hijanona ety alavidavitra ety aloha e! Na aleo ahodina etsy ambadika etsy tamboho etsy ity fiarako ity. Mety ho nanadino zavatra mantsy io matoa niverin-dalana dia izany hoe mety hiverina vetivety koa io ka ho tazany eto indray aho. Hum, tena mino aho fa ato vonjy e! Ary aleo aloha miandraindry kely izay vao mihetsika fa sao ho taratry ny jiro eo. Hum, iny tokoa ary ny ndry ry santatra fa nivoaka a! Tena nanadino zavatra hoa io. Eny eny fa lasa. Ary aleo mihetsika amin'izay e! Izao aloha an, manao izay hatafidiranao aho dia rehefa hitany ao dia mandefa toromarika amin'ny polisy aho. Mandra-pahatongan'izay anefa dia hanao izay ho afako aho mba hahavotsotra haingana ny vonjy. Fa ahoana ry Oly a? Maninona e? Fa ianao dia tena matory tsy mieritreritra mihitsy a! Ha? Efa impiry aho no miantso vao raisina sy vahaina. Fa inona ary ity tongatonga fofona tsy hay hoe ahoana ity ry Njaka a? Tsy ahitana vahaolana nefa vao miasa raolana no teraka izany e! Tokoa nge izany e! Hein! Sao dia mahafantatra zavatra ianao ry Oly fa manafina ahy a! Tsory amiko fotsiny ny mba tsy hiakaran'ny hatezerako. Ha! Njaka. Ahoana? Milamina ihany aloha fa ho tapaka lalan-drà eo anie e! Ny anao angaha no tapaka? Hein! Inona ny zavatra fantatro ka afeniko anao ka? Hum! Efa nanafina zavatra taminao angaha za? Asa! Nareo mianaka anie no olona natokisako indrindra sy ankohonana keliko ko nahoana no hanafina aminareo ahy e! Sady inona moa no tombotsoako raha hanao ratsy an'i Vonjy aho? An! Mitovy amin'ny manao ratsy aminareo mianaka anie raha manao ratsy aminazy e! Satria hitako ho tena mifankatia sy mifandray am-po nge nareo e! Ka tsy haiko intsony ry Oly a! Inona e? Ohatran'ny nahita ny fihetsikao hafahafa aho mantsy tato ho ato izay. Ha! Tsy niova izany re ary Njaka a! Niezaka fotsiny aho mba niala kely satria te hanome fotoana bebe koa ho anareo telo mianaka aho. Hum, ny finday anao maneno e. Dry. Ary toa tapahana e. Eish, lehilahy manadala efa hatry ny tsy haiko nandritry ny herinandro angamba izay iny dia tsy misy fanajana mihitsy na andro na alina fa dia miantso foana, mahatsiravina. Efa efa sy santatra koa nge tsy azoko e. Tapahany ny antsoko, tsy haiko hoe aiza izy. Misy zavatra tsy mazava mihitsy amin'ny olo ity fa toa ohatry ny mailomailo be izy raha vao mijery an'ilay antso teo aho. Sady navadiny tampoka ny resaka. Njaka, variana be nge ianao izany e! Aleo fa antsoko re izy e! Fa mbola miandry anao anefa raha misy zavatra tokony holazainao ahy e! Mba tsy hisian'ny hoe za no mahafantatra azy voalohany. Njaka, Dia tsy matoky ahy izany ianao an? Hatramin'ny nisian'ny vonjy izany dia tsy mahatoky ahy ianao kanefa hatramin'izay dia. Izaho foana no olona nitokisanao sy nizaranao ny nahazo anao an! Be dia be ny zavatra mihelohelo ato an-dohako ry Oly a! Aa, aleo aloha hiantso ny zanako. Hum, tena mitompo teny fatratra mihitsy ianao ity ry Njaka ka! Fa inona koa ary nataon'ilay dokotera iny? Izaho aho tonga dia tsikaritra be mihitsy hoe mailo vao nahita an'ilay antsony teo. Shh, mahatsiravina! Zay fa tafiditra aho. Ary tena malalaka be mihitsy anie ity trano ity izany e! Ito izao misy varavarana vy iray lehibe mihidy mafy dia mafy ery. Ary amin'ireto fanalahidy marobe ireto izao mamoha an'io. Dia ho sanatria ve ao no misy an'i Vonjy e? Dia raha ao koa nefa dia ahoana no hahatafidirana ao? Andraso e! Itsy indray misy varavarana iray sady toa mitanila fotsiny izy izany. Aleo aloha hitsaitsaika sady mijery ny manodidina ihany fa sao dia misy olona. Tena misy olona matory io amin'ny fandriana io. Hum, ary saron'ny dokotera io andoha fandriana io. Ao e! Vonjy anie izany io e! Ao e! Ie, tena izy io satria ireo ambany ireo ny kirarony. Dia ahoana re ny ataoko e? Misy roa lahy nifosana be ireo miambina azy. Aleo aloha misaina tsara ka. Ary misy olona tamy manantona aty izany. Izany hoe hitsofoka ato aho izany raha azoko tsara ary raha izany fihainoako ny famindrana izany dia vehivavy. Aleo fa hitady hevitra ka. Docteur Serge, mandrosoa. Fa inona koa ity taitaitra ity e? Ka inona no mbola hiverenanao aty e? An? Ka tsy maintsy mbola mandalo aho aloha mba hanadio tena fa tsy mety raha tonga dia milentika any fotsiny amin'izao e. Ao angaha i Njaka? Mbola lasa nivoaka any izy ka. Ka ahoana? Eh eh, efa eo am-pelatanako izy e. Ataovy izay tianao atao. Fa inona marina aloha no ilanao an'azy iny e? Ary aiza no misy anareo? Inona no mbola anontanianao an'izany e? Mba tiako fantatra ko. Sady tsy voatery ho lazaina aminao daholo koa ny marina rehetra e. Miteny anao fotsiny aho hoe akombony ny vava dia izay. Mahaiza manidy azy tsara fa raha sanatria misy mivoaka izao resaka izao ka tratra dia tsy ho afa-maina koa anie ianao e. Ha! Ka ahoana kosa moa no idirako amin'izany e? Za tsy namono, tsy nisambotra, tsy nitondra azy nandositra koa nahoana no dia ho voatazona amin'izany kosa? Ohatran'ny tsy mazava zavatra. Rehefa miray tsikombakomba amin'ny mpanao ratsy dia efa meloka e! Tsy te hanao an'izao aho fa voatery dia tsy maintsy. Ah! Hay dokotera ato! Ie, ie. Tonga ato mihitsy aho fa tsy misy azoko ny zavatra rehetra nitranga nolazainao tamin'ny finday iny ko ka eo am-pitantarana mihitsy anie io le anao miditra io e. Ie, ka efa fantatrao tsara izany ka tsy haiko hoe ahoana ny hevitrao? Ny hevitro ahoana moa? Ohatran'ny mampiahiahy daholo ny manodidina ahy dokotera a. Izany ve? Aa, naninona moa izany no nilaza tampoka ianao fa tsy ho afaka haka aty indray omaly hariva? Ka. Kanefa nandritra an'izay fotoana lava be izay ianao a, tsy mbola nisy fotoana hoe nanapaka tamin'ny fankanesana taty mihitsy. Rehefa niantso anao indray aho nandritry ny alina tontolo, tsy nandeha mihitsy ny finday anao. Kanefa ange raha ny tokony ho izy, finday ana dokotera izany tokony handeha foana na andro na alina e! Hum, milamina aloha ianao ry Njaka a! Fantatro tsara ny mahazo anao. Eny e, tsy omeko tsiny ianao aloha raha mieritreritra zavatra betsaka sy mametraka ahiahy e! Tena be ahiahy mihitsy aho ka! Fa tsy maninona izany e! Ny antony tsy nahafahako omaly dia nisy dadatoako tsy salama izay ihany koa tany Mahitsy dia tsy maintsy nandeha tany aho aloha. Indrisy fa maty koa ilay dadatoako rehefa tonga tany aho e! Niasa be ny finday ka dia lany ny vatoaratra e! Rehefa tonga taty aho vao namahana azy indray. Ka nahoana no nody ianao kanefa misy fahoriana an? Ka tsy maintsy mbola nikarakara ny taratasy fiarahana fa tsy azoko atao ny tonga dia milentika amiko. Hay e! Izay re no niverenako e! Rehefa nare an'ilay antsonao anefa ka naheno ny vaovao dia tsy maintsy mandalo aho satria marary teo ambany fanaraha-masoko anie Vonjy e! Azafady kely aloha Oronjaka a! Ahoana e? Santatra anie ka mbola tsy naharenesam-baovao koa e! Dia tena miasa mafy mihitsy re ny saiko ka. Aa, efa nandefa hafatra tamiko izy fa eo am-panarahana ny misy an'i Vonjy hono. Aa, dia aiza hono izy? Hitany ve izany ny misy an'i Vonjy? Odry, toa ohatran'ny taitaitra be nge ianao izany dokotera e! Aa, vaovao malina izany ko. Mbola tsy nilaza mazava izy fa izay fotsiny no lazainy tamiko fa any amin'ny polisy izy no efa manome vaovao misimisy kokoa. Dia handeha ho any aho io izao. Zay fa lasa dia miala tsiny dokotera raha nanafintohana anao ny resako teo a! Feno loatra mantsy ny foko e! Ka hono hoa e, sao dia tokony hiaraka aminao aho aloha mba hihaino izay vaovao any amin'ny polisy any ko. Aa, aleo za rery no handeha fa miantso aho rehefa misy vaovao any e! Mandehana aloha vonjeo ny fianakaviana, zay fa mahereza dia mirary fiononana feno aho dokotera a! Tsy maintsy mandeha izao dia izao ary Yoly a! Hamindra ny vonjy fa tena maharaka zavatra izany ilay santatra iny. Dia tamin'ny fomba ahoana anefa? Eh, mandehana fotsiny aloha dia ilazao vaovao ahy e! Eny re e! Neny, Neny ô, mifohaza haingana fa hiverina indray ireny dia tsy ho afaka eto isika. Neny, Neny hoa. Andriakako ô, tena tsy mahatsiaro mihitsy izy. Ahoana re izany ny ataoko e? Kanefa izao ry Androla ry miverina eo ihany rehefa tsy mahita n'inon'inona akory any ambadika any. Inona re ny ataoko e? Raha ho bataiko izy tsy ho lasa lavitra akory izay. Ah, tsy misy rano amin'ny tavoahangy, aleo ho tondrahako amin'io izy. Mino aho fa tsy maintsy hahatsiaro io raha lena ny lohany. Hum, ary misy maratra anie izany amin'ny lohany izany e. Ary ohatran'ny ratra vao haingana mihitsy izy izany. Mety hoe ilay izy tsondromina angamba dia voadona satria tena mamaly be mihitsy izy. Ay, ay, avelao ahy e. Sady marary be koa izany lohako izany. Chut! Marary. Avelao. Mangina Neny a. Aza mitabataba toy io moa e. Ndao, mitsangana moramora dia andao hiala ato haingana. Fa i Santatra, Santatra, aiza Njaka? Fa inona no nahazo ahy e? Maninona ato aho? Fa efa mahatsiaro ve Neny io e? Mahatsiaro ve ho'a Neny sa mbola teo aloha ihany? Fa mahatsiaro ahoana e? Fa naninona aho? Fa nga za tsy nahatsiaro? Santatra, efa vita ihany izany ilay mariazinay sa tsia e? Firy androany? Neny, tena mahatsiaro Neny? Santatra, tantarao akia. Neny a, mbola tena ato anaty ady mafy isika izao ka mila miala ato aloha. Rehefa tafatsoaka isika dia tantaraiko daholo ny rehetra. Andao re a! Mitsangana haingana dia andeha isika fa efa hiverina izay ilay roalahy be ireny. Andao ary e! Ka aiza ny lalana e? An? Andao fa aty ny lalana e! Ay! Ary mandehana moramora ihany na izany ara fa sao dia hisy haheno eo. Tsy maintsy mihoatra eto amin'ity varavarankely ity isika. Ahoana ny ahafahako mandeha eo re ry Santatra a? Andao fa mahita hevitra foana isika e! Misy zavatra tonga izany. Andraso e. Lety e! Fa inona koa raha. Mikoretsaka hono Vonjy. Shh! Ary tena tafiditra tao mihitsy izany ilay kala santatra iny raha izany. Soa ihany aloha fa efa akaiky aho ka. Mino aho fa tsy ho lasa lavitra ireny e. Mety mbola tsy tafavoaka ny trano akory ary angambako. Mila miomana lah ra Serge an! Ao re ry Neny a! Kely isika dia ho tafavoaka fa mahereza e! Mbola tena marefo sy reraka mafy aho izany. Sady marary anie ny lohako ry Santatra e! Maratra mihitsy aza angambany izy izany. Ao re fa hojereko io rehefa lasa lavidavitra kely isika fa izao aloha tsy maintsy hanao izay hahatafavoahana ato isika. Tena mbola tsy misy azoko mihitsy izao rehetra izao an! Tsy nisy tsaroako ny zava-nitranga. Ny tadidiko farany izao dia za le variana tao an-trano dia naheno varavarana nikapokapoka tany ambany. Dia avy eo rehefa nidina nijery tao aho dia izay. Neny a, aza be resaka be loatra aloha fa andao haingana ka. Mbola hanana fotoana hiresahana foana isika. Tsitsoy ihany aloha re ny aina a. He! Aza mihetsika mahery fa basy tsara fahiny ity an-tanako ity a! Fa izy io ry Santatra a! Tratritsika izany! Fa inona moa ny antony itazomanao anay e? N'inona e? Mba fantatrao moa ny zavatra hahazo anao? N'inona? Lehilahy tsy vanona. Eh! Dia ataonao toy izao daholo izany izay marary rehetra tsaboinao? Entinao hanaovana asa maloto ny maha mpitsabo anao? Tsy anjaranao no mitsara ahy e! Ary tsy mpanao an'izao aman'olona araka ny lazainao aho fa mbola vao voalohany izao. Ary mbola vao andrana ihany koa ka tsy ianao mihitsy ry Santatra no handrara ahy tsy hanao an'izany a! Kanefa moa efa nanatona aty ihany ianao dia he! Ho avy koa ny anjaranao. Dia mihevitra ianao fa ho afa-maina amin'izao? Adala tsy. Ireo ry zalahy a! Dia ataovy tsara fatotra. Aoka a! Vonjy avereno any amin'ny misy azy ihany dia afatory tsara fa sao dia votsotra eo indray. Avy any aho mamita ny tsindrona indray avy eo. Hum! Efa niverina ny sain'io ry dokotera vendrana ity a! Ary tsy avelako hikasika an'io izany mihitsy ianao. Ampangino ny vava a! Ary raha ianao no hanimba ny zavatra ataoko rehetra dia tsy mampaninona ahy anie ny handentika bala iray ao anatin'ity loha be anao ity e! Alefaso Ramasahy e! Vonona ny ho faty koa aho. Santatra a! Aza miteniteny foana a! Za vonona raha hamono ianao e! Apetrao Santatra! Tsy ho votsotr'izany izay eo am-pelatanako e! Avia tena ho Santatra! Miala! Eto imason'ity olona matimatesanao sy ahafoizanao aina ity mihitsy no hanapoahako ny lohanao, ary ataovy ny vavaka farany. Aa! Tsia! Avelao re izy! Mifona re! Avelao re izy! Santatra! Apetrao moramora ny poletanao ry dokotera a! Dada! Njaka! Ary avotsory moramora ny zanako e! Fa ahoana izao e? Efa feno polisy ny manodidina ka tsy afaka ny ho aiza intsony ianao. Vao manao fihetsika hafahafa ianao dia hitifitra avy hatrany izy ireo. Raha niala tao an-trano iny ianao dia narahako satria henoko avokoa ny resakao sy olo tao an-trano iny ary iny no nahatonga nisendoatra ka nanontany anao. Tiako raha ny vavanao no hilaza fa saingy tsy nisy izany satria tsy mpitandro ny filaminana aho. Fa rehefa tonga any amin'ny biraon'ny polisy ianao tsy afaka ny handà intsony fa tsy maintsy hitantara ny marina e! Njaka! Njaka! Dada! Vonjy, Santatra, tsy naninona nareo? An an, tsy naninona izay fa aza manary e Dada a! Neny fotsiny no mila jerena kely ny lohany fa misy ratra kely. Hazavao eto daholo ary ny marina e! Miara mihaino amin'ny polisy eto koa zay. Fintiniko tsotra sady fohy kanefa mahalaza ny rehetra e! Zavatra vao voalohany anie no nataoko ity indray mandeha ity e! Fa tsy hoe efa fataoko akory fa nanaovako andrana. Misy karazana biby ompiako izay ao amiko ao ary biby tsy fahita izy io. Tsy izany re ry zareo fa efa maty moa ilay vavy fa lahy no ao ary te haka taranaka amin'ilay izy aho dia izay no mba nanaovako an'izao e! An? Niniako natao re izao hahavery tadidy azy e! Satria anie raha any andro ka vita ny ilana azy dia tsy hamono azy aho na hitazona azy fa ho avy velona ny fitadidiany ary tsy hahatsiaro sy hahatadidy izay rehetra niseho akory izy e! Tsy hahalala fa izaho no nitazona sy nanao izany rehetra izany taminy. Saika hampanambadiana amin'ny biby olona izany ny vadiko! Ka, aa, efa mba nomanina ihany iny fa. Tsy nahomby re dia izao ny vokany, mifona re e! Lehilahy tsy vanona ianao, tsy misy ilavana azy. Milamina aloha ry Neny a! Ary aleo aloha henoina indray fa fara-oly. Inona no mba filazany? Koa tsy manana ambara aho. Nanampy azy ireo hivoaka ny trano fotsiny aho ange retsy e! Nataoko izany satria tiako loatra aloha ry Njaka. Zarako aza nisy an'i Dokotera nitondra azy sy nanana ny heviny mba hanalavirana ny vonjy aminao. Amin'izay ianao mba mitodika amiko ko! Mino aho fa marina daholo izany an! Ireto mantsy ny horonantsary rehetra azoko tao an-trano tamin'ny caméra de surveillance napetrako tao. Hay ve nisy an'izany tao? Efa somary mailo hatramin'ny voalohany aho ka nanapa-kevitra ny tsy niteny tamin'iza na tamin'iza. Ohatra hoe retsy? Tamin'ny alalan'iny rojo anaovan'i Neny iny no nasiako fitaovana ahafahana mamantatra izay misy azy. Izay daholo e! Ny an'ny teniko dia aleo hanjaka ny fahamarinana na dia zobaviko sy nanampy ahy tamin'ny lafiny rehetra ary ianao ry Willy a! Dia efa namam-panao ratsy ihany satria niray tsikombakomba tamin'i dokotera. Aleo ny lalàna no hanafay anareo. Santatra, mifona akia. Fantatro fa tsy azon'ny ratsy nataoko ny fifonako kanefa mangataka retsy mba hamelanao ahy. Efa noraisiko toy ny zanako ange ianao e. Amin'ny fotoana mbola tsy haiko no hamelako anao e. Ary ndao handeha fa miandry izay valin'ny fitsarana an'ireo izany sisa ka inona moa? Andao re ry dada sy neny a! Dia tantarao aminy antsipiriany aloha ny niseho fa tsy tsaroako e! Aleo any an-trano e! Sady hanomana amin'ny mariazy amin'izay isika a! Sa ahoana? Hum! Nitsapa vina may loatra ilay dokotera iny ka! Matin'izay biby aho biby! Hum! Ry Fafara indray diso lalana tanteraka. Hay kay izany ka nanantena zavatra be izy nijanona tao iny. Fa zahay koa aloha sambatra manana zaza hendry sy lalin-tsaina toa an-dry e! Sa ahoana hoy Njaka malalaka? Marina akia izany ah! Raha tsy izy ah efa niteraka biby tany ianao. Aha! Aza mananihany eo re Njaka a! Fa heverinao fa moramora ve izany e? Nihoron-koditra mihitsy aho izy nitantara an'izany teo a! Natolotra anao nandritra iny herinandro iny. Tetika tsy nahomby, diam-penin'i Eva Estelle. Nolalaovin'i Daniela, Niony, Saholomalala. Alain ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanala.